Salama daholo e! Ny fahombiazana amin'ny fiainana dia miankina amina facteur be dia be. Ka le facteur hoentiko fakafakana androany an, dia ny resaka namana. Rehefa, raha te hahomby ianao amin'ny fiainana, rehefa minamana amin'olona ianao an, dia le namana ambony kokoa noho anao an no iarahana. Ny namana mitondra vokatsoa ho anao. Le vokatsoa teneninay tsy hoe mitondra vola ho anao fa mitondra fiainana tsara, mitondra anatra tsara, mitondra mba misy zavatra azonao raisina zany any amle olona fa tsy olona namana be tsandrofana no iarahanao. De aza matahotra koa ny hoe tsy tian'ny namana, tsy tian'ny gasy, iny tsy mana-namana mihitsy lery irery foana, hitanareo a, tsy mana-namana mihitsy fa i lery irery foana fa aleo a, inona moa zany, mi-assume hoe rehefa tsy mety amiko le finamanana, rehefa tsy intéressé amiko le olona de aleo za mitokana. Ah, fa matetika tsika gasy zany matahotra an'izay ah, ino moa zany ariny fiarahamonina zay, ah, matahotra an'izay tsy tian'ny olona zay, fa rehefa assumer-nao hoe hoe za zao, zao za zao ny fanehoan-kevitra, zao ny foto-pisainako ah, ka na tianareo aho na tsy tianareo amin'izao aho de zao aho, zay zany zavatra tokony ananana, de rehefa ataoko le izy Matoa ny tantaran'i Liza dia hitako hoe succès be amin'ny fiainako ny fialako amin'ny olona tsy intéressant ah, satria za manao bilan foana amin'ny fiainana hoe aiza ho aiza moa zany za zao, tsy ino moa zany tsy tian'ny gasy aty Suisse aho fa aiza ho aiza ny fiainako par rapport amin'ny za mbola niaraka tamin-dry zareo taloha ah, de manao bilan aty aoriana aty jereko hoe iza daholo moa zany ny olona Nialako na tsy miaraka amiko intsony na niady tamiko ein amin'izao fotoana izao de de manaova nareo auto réflexion manaova nareo analyse manaova nareo jery todika fa hitanareo fa tena tsy intéressant mihitsy kay le olona niarahanareo taloha nitretinareo fa hoe tena hoe namana sy retraretra ataovy nge zay zavatra zany e de zao Misy namako tany La Réunion zay a, Malbar, Malbar zareo fivavahan zareo Hindou raha tsy diso aho a, de le rangahy io tompon-trano tompon-tranoko tamin'ny za le nanao entreprise de izy le tompon-trano, de miteny foana lery hoe hoe reo fatifatin'ny na gasy namanlah reo zao elah ho any reo, elah manana entreprise elah manao zavatra elah fa reo fatifatin'olona loser reo lery a. Aza mba de miaraka amin'ireo an, fa reo mitondra siasy, siasy zay ny fitenan'i lery azy, siasy, hoe mitondra vitany ratsy ao anao zany an, raha ohatra namanao tsisy lavana azy an, le olona tsy mamela ny fiainana no iarahanao, zay ny tenenin'i lery, za moa tsy de minomino foana aho fa ohatran'ny misy mamarina ny zavatra tenenin'i lery fa araka araky ny fialako amin'ireo firongorongona gasy tsisy lavana azy aty Suisse no mampetety ny fiainako. Mety ny fiainako amin'izao par rapport amin'ny ny fiainako tany taloha. Ah, na na tsy hitanareo raha ohatra hoe hoe tsisy namana, tsisy namana, manana namana anankiray aho, de manambady aman-janaka koa aho, milamina tsara zay a. De mety tsara ny fiainako amin'izao rehefa tsy miaraka amin'ireo fatifatina gasy ireo. Ka ny gasy koa mantsy, ny olana amin'ny gasy koa de tsisy afa-tsy rehefa week-end de mifampiromoromo, mifampitaritarika any amin'ny chorale, mifampitaritarika any am-piangonana, zaika be an, nefa any an de mifampifosa fotsiny any an, de mifangala-bady any an, mifanenjika any an, mifanindry any, zay ny zavatra ataon'ny gasy, ka zany tsy mety amiko zany, za olona marina, olona franc an, olona mijoro amin'ny maha maha za anah an, De tsy mety amiko le fampitsiaravelatsihy e! Hoe ah tsara kosa le le hitako ndry tary amin'ny supermarché androany de niavonavona be, tsara tarehy akia kia zany robe-ndry zany a! Ohatrohatr'izany le fomba firesahana, tsy miditra lalina amin'ny débat sy ny discussion, de am'zay fotoana zay a le fihatsarambelatsihy zay sy le politiquement correct zay a Zay an no itiavan'olona anao satria ianao an tsy manakena anao an, satria ianao an toujours zavatra tsara foana resahanao, za tsy mety amiko zay fa za raha rehefa namako an de rehefa miresaka de tena vive débat vif débat no no resahana, manome ny hevitro mikasika politika, manome ny hevitro mikasika artiste, manome hevitro mikasika fivavahana sy retraretra, zay ah zay, zay hitako interessant. Fa tsy mifampitaritarika any am-piangonana any nefa dia mifangala-bady, mifanenjika, mifampifosa, zay foana no atao any. Dia nisy fotoana, roa taona zay aho niresaka amle gasy niady tamiko taty a, namana eh niady tamiko de lazainy olona ma hay lany tsy manjary elah ny gasy foana, de zao mbola niala tam gasy koa aho zao faraparany zao aho de tantaraiko aminareo hoe interessant amiko ve ny niarahana amreo olo reo sa tsia. Ah, de nareo koa afaka manao bilan nareo amin'ny fiainanareo, afaka manao auto réflexion nareo, afaka manao jery todika nareo amin'ny fiainanareo hoe raha nisy olona niarahanareo taloha de dinihinareo inona ny tombotsoa azonareo taminy ara-pitiavana sy ara-piainana sy ny namana niaraka nareo taloha de ahoana ny fiainanareo amin'izao fotoana izao, ahoana ny fiarahanareo taminy, de ho hitanareo ohatranà Fa tsisy ilavana azy kay reo olona niromborombo miaraka taminao taloha reo. Tsisy ilavana azy reo. Omeko ohatra, misy bandy anakiray zay mipetraka ao Berne ao, mpanaonao sono zay lery. De lery mbola tsy be teny, mpivavaka be ry zareo mifampitaritarika any any am-piangonana any e. De zay moa zany le bandy le mpiteny ratsy a, le bandy tsy mivavaka jentilisa, de tsy de hajain'ny olona fa le izy zany respecté be any. De tadidiko a, za niasa tany Leukerbad a, de za no tompon'andraikitra tao amin'ny hotely. Ah. Tompon'andraikitra tao amin'ny hotely aho zany de hoe azoko atao manokatra bar rehefa tonga ny namana, manokatra ny restaurant, manome chambre gratuit ny namana, gratuite ny namana sy rehetra rehetra. De izay zavatra izay zany amin'ny hoe maha namana de mba mizesta ianao zany, mba mipoera anao zany amin'le namana hoe ho antsika ny tanàna. Ni-inviter namana maromaro aho zany, une dizaine teo tany amin'le hotely aho. De mizesta aho amin'ny hoe Inona moa zany? Empreinte digitale koa no manokatra ny chambre rehetrarehetra, hatramin'ny bureau, hatramin'ny coffre fort rehetrarehetra. Hein? Dia mizesta amin'ilay namanao zany hoe atsika ny tanàna tsy mila lakile aho fa dia manokatra chambre tonga dia crac dia misokatra ny chambre. Miditra bar kisokatra dia tonga dia alefa ny bar, alefa ny rehetrarehetra. Fa kay a taty aoriana izy niteny tamiko hoe hein, nisy olana tany amin'ilay toeram-piasana, tsy za irery no voaroaka fa olona sivy izay no voaroaka tao a. Problème be hafa mihitsy. De tonga de latsainy lery hoe zay ozy izy ny alehany rehefa mieboebo loatra ny fiainana fa kapohan'Andriamanitra ianao, kapoka avy amin'Andriamanitra ny nahazo anao nahavoaroaka anao ireny satria hitako mihitsy ny fieboebonao hoe oa ianao no inona moa zany tompon'ny hotely ianao no tompon'andraikitra hoe anao ny tanàna. De eny hoy za misy saintsaina anao reny manaraka. De hoy za hoe kay zany la le olona zany efa de inona tsy namanao koa zany le olona zany e. Satria raha namanao ve de andanitra anao amizany. Fa namanao zany mba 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 mizesta amin'ny namanao hoe tonga ny bandy hoe atsika ny tanàna de sokafanao ny bar, inona ry velona, inona ry velona fa atsika ny tanàna. Raha amiko zany madio be ny foko milaza an'izany fa tsy fieboeboana hizesta amle namana fa Zay le izy, tsy haiko na aminareo koa zay tsy mety na tsia fa amiko zany an, amin'ny maha namana de zay, fa raha vao tsy namana izy de mahita anao hoe hoe prétention ianao, de zay no tenenin'i lery hoe hoe kapoka avy amin'Andriamanitra hono navoan'ny lahy iny satria lahy mieboebo loatra. Ok. De teo aho zany de tsy niteny aho zany fa de najanoko amin'iny. Efa aty aoriana vao henoko an ny momba azy. Fa kay le dala ty a, izy manambady aman-janaka ao an-trano a, inona moa, manambady vazaha izy, misy zanaka ao an-trano a, manana sipa madama, madama vadina vazaha, madama vadina vazaha, io madama io zany efa tsisy tsy namely azy ny bandy, bandy any any Neuchâtel any tsisy tsy namely anazy a, zareo rahateo koa moa zany de efa io e, miaraka amin'ny vazaha, manambady vazaha de Mamelimely amin'ny bady gasy sy jombilo tsy rehetra rehetra io a! De lery sipan'io le ramatoa io a! Zareo samy mpivavaka fa ny nasokian'le olona tany de hoe mitarika any amin'ny zaikabe any, any any am-piangonana any a! De lery manome cadeau an'le le anniversaire an'le le madama a, mason'ny rehetra rehetra nefa rehetra rehetra mahafantatra hoe manambady lery de rehetra rehetra koa mahafantatra hoe manambady le ramatoa. Ah. De zay anakiray zay zany de efa makivy ihany hoe zany ve ny olona anome lesona sy ny hoe olona ny ino moa zany atao namana taloha. De avy eo a. Tany amin'ny concert an'i Ola Dada hono, concert an'i Ola Dada, dia nisy bandy tonga dia nitsiny lery, nitsiny lery hoe elah ozy izy apetraho ozy lery ny manadaladala ny sipako. Betrohan'i lery le bandy anankiray hoe manadala an'le madama, nefa le madama ara manambady. Dia aho tonga saina, ah, saotra ihany Jesosy tafasaraka amin'ireo ohatr'ireny fa zany ve ny ny toe-tsaina. Zay ray. De misy bandy anankiray koa nifampiritarita niady teto taloha de io le bandy io manambady aman-janaka gasy ao an-tranony ao an, de mandeha mamonjy mariazy, mariazy gasy, za moa tsy invité mihitsy fa mariazy gasy satria za tsy tsy tia ny gasy aho zany e, nisy mariazy tany an, de miaraka amina madama, madama manambady vazaha an, Manambady vazaha a! De zareo mihitsy ny titre miditra amle mariazy, zareo mihitsy ny en couple miditra amle mariazy, nefa le madama vadina vazaha de lery a manambady aman-janaka ao an-trano fa le vadiny tsy entiny fa hoentiny miditra, nefa de bandy namana be zany nidritry ny fotoana maro a, de hoy za hoe misaotra any Jesosy hoe ohatr'izany ve kay zany le olona niarahana, tsy tsy am'zany aho zany, tsy tsy anatin'izany classe zany e, de iza koa Nisy ramatoa zay a, miseho milay be zay izy taloha fa efa nomeko nampiriatiko tamin'ny video teto izy fa efa nangina izy de aleo tsy tohizana intsony le resaka fa exemple fotsiny. Izy milaza hoe ah za ozy izy nanambadiana nanambadianako vazaha ozy izy ah hanatsara taranaka hanatsara taranaka hono izy zay nanambadiako vazaha ozy izy de ça m'a beaucoup choqué. Satria ramatoa mpivavaka be présidente akory angambany izy any amin'ny FLM sa inona any Lausanne any an, de raha ohatra araka iza moa mpivavaka ve ianao de misy zany ny gasy zany raha miaraka amin'ny gasy ianao de ratsy zany taranakao fa le Jesosy zany manamboatra olona ratsy e. Hay, namboarin'i Jesosy zao tokony hitovy. Zareo moa zany efa nazavaiko tamin'ny indray mandeha zay fa tsy tia olona mainty hono zareo a. Ny zandriny saika alaiko vady a de mahamenatra ny ray aman-dreny hoe olona mba tonga aty an-dafy any hono de olona mainty be ohatran'i Koto reny ve no atao vady a. De tamin'io moa fa za ary nahita vady manja lavitra tsy haiko dix fois plus plus belle que que cette fille là a, top modèle mihitsy. De soa ihany izy fa tsy nana zareo tsy tsy nanaiky ny fanambadiana e, ein napety sady d'ailleurs zao zareo manenganina eo zareo de i ramatoa io an niteny hoe hanatsara ny tanànako hono de miseho famille modèle manambady vazaha de miaraka amin'ny zaza anaky telo. Henoko amin'izao fotoana izao fa kay nisaraka amin'ilay vazaha dia nanafatra bandy avy any Madagascar, le bandy io efa bandy io bandy mainty. Ah! Dia ohatrohatr'izany daholo izany ny olona hitanao izany hoe namana iarahanao amin'ny gasy a, nefa dia olona tsy intéressant, olona manengany daholo ohatr'izany daholo ilay izy. Fa ianao rehefa miaraka eo ianao dia tsy tsy kobonao ilay izy fa efa maka recul ianao rehefa mandeha lavitra ianao a, zay vao hitanao hoe kay ve zany ve zany ny valeur an'ireo olona ireo, olona tsisy fotony daholo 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 daholo. De za inona moa zany araka ny teniko teo miaraka amin'olona ambony noho ianao, miaraka amin'olona intéressant, tsy intéressant vola fa intéressant ny information omeny, fampianarana azo avy aminazy, ny lesona azo raisina amin'ny fahitana ny fiainan'ny zareo. De ity le fampiroaporoan'ny quartier ity zany hoe satria jiraniko io de tsy maintsy arakaraka eo, satria mpiara-mivavaka de arakaraka eo. Fadio zay, fa aleo fidina ny namana na lavitra be ara. Fa za zany hitanareo zany na tsy mana-namana na ny ray aty Suisse an, tsy mana-namana mihitsy, anakiray ihany namako aty an, iny hitanareo niaraka tamiko tany Croatie, niaraka tamiko tany Londres, tena namako be, tena akaiky be, akaiky be, anakiray an de ampy an, fa tena ampy. De za nefany an, raha tsy tsy tian'ireo gasy eto Suisse reo an, za mankany New York an, Iza any Fabien? Fabien nitondra anah ni-visiter ny rehetra rehetra tany New York, ni-inviter anah am restaurant sy ny tout et tout a, sady Fabien zany olona nianatra, olona ambony zany a, manana ny maha izy azy, be dia be ny information interessant interessante azonao aminy, am resaka asa sy rehetra rehetra. Nankany Los Angeles ah, de iny le resahako teo iny an, Misy olona interessant be any fa aleo tsy resahako tsony. Makany Norvège aho, any Mazambe, Daniel Mazambe aho, bandy nianatra, be dia be ny information azo raisina aminy. Makany Canada aho, any Antonio, Antonio président fokontany mihitsy any Montréal ao, tsisy gasy mahafantatra azy an, any aho mivantana any foana isaky mankany Canada. Nakany Croatie aho teo, ao i iza moa i Ndrindra, Ndrindra miasa amin'ny banque mondiale, inona moa zany zanaka Ranjeva, de tena information azonao amin'izany Ndrina zany an, tsy voavidy vola zany information, d'ailleurs moa zay koa ni-inviter-ny sakafo amin'ny restaurant sy rehetra rehetra, noentiny nanao visite rehetra rehetra any Croatie, any Dubaï aho manana namana pilote aho, Ho any aho fa mbola ina moa zany miandry fotoana fotsiny aho fa de tena interessant ho pilote manana ny fiainana any lasa lavitra noho ianao. Makany Paris aho jereo i Rija tram eh sakafo retraretra ilaina ny finamanana Rija tram manana relation firy ao Paris ao ho entin'i Rija tram n'importe où interessant be eh kanefa za ve zany Zay rehetra toerana alehako an, misy olona important, misy olona ambony, de maninona aho no hiafiafy amin'ireo gasy maniomanina ireo? Zany ange le izy e! Miafiafy inona moa zany, eo zany ireo zany matahotra ny tsy tian'ireo, matahotra zao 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 nefa tsy mitondra anao makaiza mihitsy ireo eh! Olona misintona anao midina eh! Sady ireo an tsy mba misy azonao mihitsy hoe andao rangaha inona moa zany andeha hivoaka, andao hanao andeha karaoke, ny gasy eto sisa tsisy mandeha amin'izany. Eny fampitaritarika fotsiny eny, andao andeha hanao baolina, andeha andao hanao zavatra culturel, andeha visite musée, andao andeha parc, tsy mandeha amin'izany ireo, tsy mankaiza mihitsy ireo, tsy zatra ataon'ireo ny week-end raha tsy mivavaka ah, de inona ny intérêt azonao miaraka amin'ireo ah, ianao raha misy projet ataonao de kiviny foana, ambaniny foana, ohatrohatr'izany, ka zay le izy, amin'ny fiainana le olona Rehefa minamana de aza mba minamana amin'olona fatifatin'olona zany e! Ny olona tsy interessant, olona loser fa mitondra siasy, mitondra malchance ao anao an, ny fitakosina anao amin'olona tsy interessant sady mandany fotoana. Mandany fotoana ange ry reto le le miaraka amin'ny gasy de miaraka misakafo ao de misotro toaka eo de toute la journée, ny week-end nao an de maty eo. Mijery big MJ eo amin'ny youtube de eo misotro toaka de eo de mifandany eo de de fosa tsisy zavatra azonao mihitsy ah. Fa rehefa aty Suisse any ianao de ohatranah raisiko ny tômobile androany zao lahady ah de lasa andeha découvrir andeha amin'ny rehetra rehetra any hijery corps des Alpes andeha ino moa zany hijery Fasnacht carnaval be dia be ny zavatra azo atao efa aty ihany fa ireo gasy Gasy aty andafy reo tsy haiko anareo any France any anany fa eto Suisse de tsy hitako mihitsy a inona ny ilavanareo azy fa de zay le izy arakaraky ny nialako anreo gasy reo na arakaraky ny tsy fitiavanreo gasy reo anah no mampetipety ny fiainako no mba sambatra metimety milamindamina sur daholo.